Fangataana zay nataotsika fiangonana teo amin'ny amonjena ity firenena ity dia toneo tsara ny fonareo fa ao anatin'ny soroteny a no amaly zay fangatahntsika fiangonana izay amin'ny anaran'ilay jesosy kristy tompo tsy mpanjaka no hiarabana tsika fiangonana rehetra nitsika vahiny nasaina rehetra nitsika vahoaka malagasy rehetra na ny ao mitondra fanjakana na nitsika ivelan'ny fanjakana ny mpanao politika rehetra na ny ao anatiny na nyvelany ny vahoaka malagasy kristianna ny fiangonana rehetra ny olotsotra na ny vahoaka madinika na ny mahantra reko ny antsonareo reko ny fitanaina vahoaka malagasy rehetra reko ny fahoriana ny fijaliany ny vahoaka malagasy rehetra ny antsoantso ny tabataba mahantra mijaly mandeha mitety ny faritry ny nosy rehetra hatrany ambany vohatra lavitra na ndreny vohatra na ambany vohatra dia mitaraina samy mahatsapa ny fahoriana iainany vahoaka malagasy fito amin'ny dimampolo taona no niainany vahoaka malagasy tao ny fahaleovantena raha nitolona ny malagasy dia nanantena fa mba hiadana tsy andy fa izay ny fiainany vahoaka malagasy mitondra maro ny fandimby tonga teo ny fitondrana teo ny maramena teo ny manam-pahaiza teo ny dokotera teo ny mpandraharahy teo ireo olona nanam-pahendrena isan-karazana nanao ny haiza manao rehetra mitondra ny heriny ndray manontolo mba hanarenana sy amonjena ty firenentsika malagasy ity kanefa indrisy noho ireo anton-javatra maro samihafa dia tsy mbola tafavoaka ny firenentsika malagasy tsy hoe kory ny mpitondra antsika ny fandimby teto madagasikara de olona tsisy fahaizana fahalalana na fahendrena ka dia nahatonga ny firenentsika anatin'ny fahantrana tako izao nanao izay azo natoto koa raha mpitondra antsika ny fandimby ireo a kanefa indrisy nanao tsy nambinina hoe ny fitenenana izay ka inona moa ny azo atao fa dia mbola anatiny izao fahoriana sy fantrahana izao tsika mitondra teo zany ny mpanao politika rehetra kanefa ankehitriny itsika vaoka malagasy amin'ny faritra izay andanana rehetra de miantsoantso re pastera mayomina miandry ianao ny firenena vonjeo ny vaoka malagasy vonjeo ny firenena fa mijaly fa efa teo avoko mpanao politika rehetra izao no mbola hiafarahan'ny firenentsika fa maingavy anao anareo mpitondra fivavahana la raisondray ny andraikitrareo amonjy ty firenena ity fa mijaly ny vahoaka malagasy fa sao de mba nianareo olon'andriamanitra vahoaka an'andriamanitra no sisandrasana amonjy ty firenena malagasy ity raha ny faminaniana nomen'andriamanitra de hoe hoapetraka ary mpitondra roa aorinany fitondran'ny filora valomanana rehefa tanteraka ireo a dia ianao mitondra ny firenena malagasy izany antony izany no tsy nilatsahana ho filoam-pirenena tamin'ny 2013 satria ny mpitondra voalohany a dia nitetezamita ary ny mpitondra faharoa dia izao fitondrana misy eto amin'ny firenentsika izao kanefa ny a de mbola mikaikaika sy mitaraina ihany atsika raha teo mitondra fanjakana raha teo filoam-pirenena dia efa nilatsaka tamin'ny 2013 satria ny anjery 2013 ny faminaniana kanefa ny arak'ilay faminaniana dia mbola misy mpitondra roa aorina ny filora valomanana ary manisana ao folo taona rehefa tonga ny taona telo sy roa arivo dia afaka folo taona ianao ny mitondra ny firenena izany hoe isy ny contre nataon'ny fiangonana tamin'ny 2003 hoe afaka folo taona nanao hoe 2003 plus 10 2013 fa raha rehefa aminaniana dia nazava tsara hoe afaka folo taona ary mbola misy mpitondra roa aorina ny filora valomanana ianao no mitendren'andriamanitra amony tsy anarina ty firenena ity ko dia mandehana amin'izao herinao izao ka dia noho izany tsy nilatsaka tokoa izay tamin'ny 2013 anaprofona fa tsy 2013 lay faminaniana fa aorinany ary profony zany nyvoaka an'andriamanitra izay mbola hitantsika amin'izao fotoana izao ka resy lahatra nyvoaka an'andriamanitra nanao ny antso tao hoe andao pastera
raisu miandraikitra ao amonjy firenena ity. Ka le hametrahana anao dia izay vahoaka an'Andriamanitra vonona hametraka anao. Ka raha amin'ny alalan'ny fifidianana io, ny vonony izay hametraka anao amin'ny alalan'ny fifidianana. Izay fiangonana ho izy zareo a dia tsy afaka manolotra kandida fa eo ny antoko izay noforoninao dia ny Gideona fandresena ny fantrana eto Madagasikara. Nangatahanareo teo mba hanolotra ny pastera raha fifidianana no hametrahana azy eo. Eto ny antoko politika filohan'ny ZFFM matonga eto ko dia renareo zany antso zany ka dia ambarako amin'ny fomba ofisialy fa raha ianareo voaka malagasy rehetra tsakanavaka no manaiky fa ametraka ny tenako amin'ny fitondrana na amin'ny alalan'ny fifidianana na amin'ny alalan'ny fomba hafa dia manaiky ah satria reko ny fahoriany voaka malagasy. Sitrakareo dia vonona ny tenako andrainy andraikitra anarenana ity firenena malagasy dia amin'ny taona ho avy. Atsika raha mankasitraka izany tsika vaovao malagasy ny fiangonana rehetra, ataontsika mitehaka atsika vonona an'Andriamanitra miaraka isika. Jereo ataotianao dia miaraka isika. Izay zany ny fanambarana lehibe a ko dia samy mitombo mibavaka amonjy ity firenena ity a itsika ko dia mitombo any mitahatra voaka malagasy tsarany amiko zao na ny an'Andriamanitra ny aga. Halleluja, halleluja.